iomana eo amin'Andriamanitra ao laharana fa dimy amby ampolo sy roanjato. Isaorana ny tompo raha mbola miainy tombonandro isika androany, afaka miaona ary afaka mandray ny teny avy aminy amin'ity andro izay omeny antsika androany itya, volana febroary, raika amby roapolo febroary, raika amby roapolo sy roa arivo. Ampitiavana tanteraka ary ampanetretena no izarana an'izany amintsika tsirairay avy, ary faly miarabantsika na eto Madagasikara na ny any ampitan-dranomasina mandray izao teny izao. Ny fanahymasina nazava sy ampianatra ary ampiorana antsika tsirairay avy anatin'izao teny izao. Amerina fisaorana ny amin'ny fampaherezana izay omentsika, amerina fisaorana ny amin'ny famporisihana ny fisaorana izay avy any amintsika tsirairay avy manerana an'izao tontolo izao mihitsy. Ho an' Jesosy ny voninahitra ny amin'ny asa rehetra vita, mpanompo sy mahasoa zahay izay tokony ho natao ihany no natao, ary ny voninahitra dera dia ho azy irery ihany, satria izay dia iraka solonytenan'i Kristy, izay dia mpanompon'i Kristy natao izara amin'ny mpahalalana, izara maimaim-poana izay rehetrarehetra nomena anay maimaim-poana, dia atambatsika ny fisaorana, ny fankasitrahana, ny voninahitra dia ho atolontsika ho an'ilay mpanjaka ny mpanjaka tompon'ny tompo Jesosy Kristy, ilay lalana sy famarinana ary fiainana izany rehetra izany. Amin'ity androany ity dia mbola hanasoantsika indray izy amin'ny teny izay omeny, ary dia hifantoka izao sy anao ampandraisana ny teny. Ny fanahymasina izay no tena tiana hozaraina androany, ny fanahymasina sy ny asa izay ataony. Efa nisy fitoriana maromaro tao anatin'ny timy omana ity tany aloha talohaloha mihitsy ny resaka momba ny fanahymasina, nisy andehany maromaro izy ireo. Dia androany mbola te hametraka indray hoe iresaka momba izay fanahymasina izay, satria raha napetraka tamin'ny tompo izao fitoriana izao ny amin'ny fitoriana androany hoe inona indray ny tiany tompo hozaraina ho an'ny rehetra, dia izay fanahymasina izay ny voaray. Vaninandro iainantsika izao dia vaninandro sarotra, manahirana anatin'ny ady izao ilay andro mahory. Tadio ny tenin'ny Paoly rehefa nresaka tamin'ny Timoty izy, any amparany any ozy dia isy andro mahory, ny olona ho tia tena, ho tia vola, mpandoka tena, kirina, tsy manady izay masina, manana toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny, misy toetra n'olona maromaro izay nilazainy Paoly tao anatin'iny izay manamarika hoe rehefa iny no mipotra dia andro farany izao. Andro farany izay izany any amparany any, dans les derniers jours ozy ny teny frantsay izany hoe zao ntsika izany lefa le andro faraparana mialohan'ny ampiakarana ny fiangonana ny fofombadin'i Jesosy Kristy. Ho avy Jesosy Kristy any amin'ny raha ny lanitra aka ny fiangonany, ary ny tranganjavatra rehetrarehetra zava-misy eto amin'ny fiarahamonina ampitaina amin'ny voasoratra anatin'ny Baiboly, dia rehefa jerenao ny faminaniana rehetrarehetra ao anatin'ny Baiboly, ny fiovan'ny toetran'ny olona, fiovan'ny toetrandro, ny zava-misy rehetrarehetra manodidididina izay ao amin'ny Matio toko efatra amby roapolo tsika mahita an'izany, Lioka toko faha raika amby roapolo sy ny toehan'ny rehetrarehetra any, faminaniana Daniela manambara ireo zavatra rehetrarehetra hitranga mialohan'ny fiverenan'i Jesosy, dia hitantsika hoe efa maro dia maro ny tanteraka, efa maro dia maro ny tanteraka rehefa akaiky ny fiverenan'i Jesosy. Efa akaiky ny fiverenan'i Jesosy io dia mihamafy ny ady, mihamafy ny ady. Asa ianao raha mahatsapa an'izany hoe tena miainao anatin'ny ady ve ianao? Adim-panahy, ady hoe tena hoe ampijoro ny famarinana, ny famasinana toe-panaraka an'Andriamanitra. Asa isika raha mahatsapa hoe tena tsy milamina intsony izao tontolo izao, ary izay indrindra no nahatonga ity tenin'Andriamanitra ity iresaka mizarana amintsika ny amin'ny hoe fanahymasina. Ny fanahymasina dia ny mpananatra, mpananatra izy amin'ny teny malagasy, amin'ny teny frantsay izy, amin'ny teny hoe consolateur, amin'ny version hafa anankiray koa izy dia milaza hoe défenseur. Ilaina izany miresaka izay fanahymasina izay, ka ato amin'ny jaona toko faenina ambin'ny folo dia ny andininy fahafito no vakintsika. Jaona toko faenina ambin'ny folo andininy fahafito dia izao ny voasoratra ao: fa izaho milaza marina aminareo fa mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy ala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa raha andeha aho dia irahako aty aminareo izy. Izaho milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy ala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa raha andeha aho dia irahako ho aty aminareo izy.
ny fanamasina zany iresahan' jesosy hoe mpananatra io tsy tonga ny fanamasina raha tsy efa niala aloha jesosy ary zay mahatonga an' jesosy hoe mahatsara anareo aloha ny fialako a fa raha vao tsy miala dia tsy tonga aminareo ny fanamasina raha teto tany jesosy a dia tao efa nlazaiko teto amin'ny toroteny teto moa zany tao israel tao palestina tao izy ny aina galilia sy ny toerana maro ny vezivezeny teo amaolombelona azy a zay mbola nofa mandraty teto tany isy fotoana aloha izy hoe nandeha ny mpianatra ny rany dia teny voandranomasina tonga ho azy teny ray izy zay ny mahandriamanitra azy fa rehefa av eo a hoan'ny olona rehetra av eo a i jesosy ary rehefa hoan'ny olona rehetra izy dia ilaina ny nandehanany mandatsahan'ny fanahymasina av eo ka naizanaiza misy atsika kontinanta rehetra eto amin'izao tontolo izao a ny toerana rehetra misy atsika rehefa zanak'andriamanitra tsika dia ao anatitsika ny fanahymasina ao anatsika ny fanamasina rehefa ao anatsika io fanamasina io a dia eo amin'ny andininy fa valo ary raha tonga izy apiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana ny fiasan'ny fanamasina voalohany indrindra dia apiaiky ny olona ny fahotana apiaiky izao tontolo izao ny fahotana ary zay mamaiky an' jesosy kristy tsy miditra ny fiatsakany lanitra tsika raha tsy ny bebaka marina raha tsy ny aiky fa diso tsy mendrika mpanota manota mila mpamonjy a dia jesosy kristy raha ohatra ka fitoriana raha ohatra ka asa fitoriana tsy mifantoka amin'ny fibebahana tsy mifantoka amin'ny fampiekena ny olona ny fahotana fa iresaka fampiroboroboana ny eto tany iresaka hoe fanalana ozina fotsiny fahazoana vola mankarena famahana ny olana tsy zany ny lahara-pahamehany tsy zany ny tena maika fa ny tena maika zao ny e mety mivany e ny olanao e mety sitrany ianao mety afaka amin'ny olana rabola sy ara-materialy ianao mety mivada olo zany raha mivavaka ianao a tsy haiko manao azy an'andriamanitra ianao a fa zao mety tsy voasoratra any an-danitra ny anaranao satria nahoana tsy mbola niaiky ny fahotany ianao ary tsy mbola nandray la fanamasina nampiaiky fahotany ianao izaho mbola tsy nandray ny fanamasina zay nampiaiky ny fahotana tsy mbola nibebaka tsy mbola nanolo tena ho an'ny kristy tompo a ka raha tsy mbola nanolo tena ho an'ny kristy tompo ako tsy nibebaka tsy niaiky ny fahotana tsy nandray ny famelan-keloko avy amin'i jesosy kristy noho ny ranomasina zay ranjanak'olo tsisy klema tsy nandray ny fanamasina zay manamasina ahy dia tsy voasoratra any an-danitra ny anarako tsy anisany ankohonan'andriamanitra tsy nandray ny famonjena ary zay ny manery anay mafy a isaky ny mitory atao anatiny ity miomana eona amin'andriamanitra aho ty a zay mandeha izy ty any a fort dauphin any a majanga misy radio privé a andehanany any a sy amin'ny faritra maro ankoatran'izay a radio en ligne amin'ny sita miomana eona amin'andriamanitra aho a manerana zao tontolo zao a ny anambarana amintsika ny ilana ny fibebahana marina fanekena ny fahotana fialana ny fahotana sy tsy ny fiverenana amin'ny tsony finoana fa ny ran' jesosy manadio manamasina ary finoana fa ny heriny azy fijaliana manafaka amin'ny fanandevozan'ny ota mpa tsy andevon'ny ota intsony isika ny fanamasina dia zay no asany mampalahelo ny miaino toroteny amin'izao fotoana ny akamarony izay tsy mifantoka amin'ny fibebahana tsy mifantoka amin'i jesosy kristy tsy mifantoka amin'ny fampiavanana ny olona amin'i jesosy kristy tsy mifantoka amin'ny hoe eh ianao io ve azonao antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay eh ianao io ve azonao antoka fa voasoratra any an-danitra ny anaranao isan'ny ankohonan'andriamanitra ianao mpiray fanjakana amin'ireo mpino isan'ireo zanak'andriamanitra eh azonao antoka ve fa voasasan'i jesosy tamin'ny rany ianao ary voavela eloka manana ny fiainana mandrakizay vitsy ny fitoriana zay mifantoka amin'i jesosy kristy mifantoka amin'ny herin'ny filazantsara ny jesosy kristy dia ny azo fijaliana sy ny rany ny famasina ny herin'ny fanamasina fa tô miresaka famahana ny olana eto tany fahazoana vola be fahazoana rena fahazoana zavatra ara-materialy fahafahana miroborobo sy miaina amin'nylaminy eto tany fa tsy zany ny filazantsara e tsy zany tsy mifantoka amin'izany ny filazantsara ary tsy zany lahara-pahamehana amin'i jesosy kristy hoy izy hoe katsao ny fanjakan'andriamanitra satry fahamarinana anampy anareo ny zavatra rehetra aza manany amin'ny hoanina aza manany amin'ny otafiana aza manany amin'izany ny jentilisa no mikatsaka an'izany fatsatra fa fatatry ny rainareo fa tokony ho anareo zany fa katsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana tsy mampirisika atsika iraikitra amin'ny tany sy ankafy izao tontolo izao akamamy izao tontolo izao ilay tena jesosy
ilay jesosy pura tsy maka tsy mampirisika antsika anao amin'izany fa ataon'i jesosy mihontsankontsana mihitsy izaho eto tany secoué ataon'i jesosy tena miatra anatin'ny fiainantsika ny fizahantoetra ny fankapanahy ny ady maro isan-karazany mba tsy hahatonga antsika ho tamana eto mba tsy hanorona ary orona eto ny fotsika fa iorona ao amin'i jesosy kristy a anatena ilay lanitra vaovao sy tany vaovao a lay ao amin'i jesosy tompo ary mandra-piveriny dia nilaina nandefasana ny fanahymasina ny fanahymasina mampiaiky ny olona ny fahotana ny fanahymasina milaza ny fahamarinana fanahymasina mitondra ho amin'ny fitsarana ny fahotana satria tsy ninoa izy ny fahamarinana satria nankany amin'iray aho ka tsy mahita intsony izy ary ny fitsarana satria ny andrinan'izao tontolo izao dia efa voatsara hiditra amin'ny tena manaraka indray azy dia teniteny amintsika hoe ny fanahymasina dia mampionona anao io ao anatin'ny adinao ny fitsapana ny alahelonao ranomasinao tomaninao ny zavatra rehetra manavesatra anao sy manahirana anao ny fanahymasina no ilainao voalohany indrindra ny fanahymasina no ilainao tsy moramora anay zany mahazo andry petery zany hoe lasa izy teny vavadiny tsara endrika rehefa nilatsaka tao aminy fanahymasina petera sy jaona dia nitory izy a dia ozy hoe tsy manana na inona nomenanao a tsy manana vola fotsy a na volamena nomenanao fa zay ananako nomeko anao amin'ny anaran'i jesosy kristy mitsangatsangana tsangana lay lehilahy fa nalemy lay lehilahy nalemy atrany ankibondreny nitsanganitsangana nitsambikimbikina ary tena hoe faly ary hitan'ny olona rehetrarehetra iny a dia gaky izy hoe izy ny natonga an'io ry petera natonga an'io izy ry petera petera mpianatr' jesosy no samborona izy noho niny fagagana nataony iny ary nogaza natao am-ponja fa avy eo navoaka ihany fa nalohana amoahana anazy dia nitenenina hoe aza mitoritory amin'ny anaran'i jesosy itsony ianareo sady nokapohana asan'ny apôstôly toko fa dimy na toko fa efatra rehefa navoaka ry zareo dia faly izy ozy izy navoaka faly izy izy a tsy izy navoaka ary aloha zany fa izy mihitsy hoe faly izy satria noaratsiana noho ny fahamarinana nokapohana noho ny filazantsara nokapohana noho ny fahamarinana ny tenin'andriamanitra ary tsy voarary izy nytory ny tenin'andriamanitra ahoana ny efahany manao an'izany efa nogadraina efa nokapohana efa norarana norahonana miatra mivatana mihitsy zany ahoana nefa rehefa nivoaka teo izy mbola atao anaty fifaliana ahoana rehefa nivoaka teo izy a mbola nitoy io fitoriana filazantsara io vo nanomboka zany asan'ny apôstôly toko faefatra zany vo nanomboka zany asan'ny apôstôly toko fadimy zany fa nitoy ny fitoriana ary tonga taty amintsika tsy hoe nokapohana izy norarana izy nogadraina izy nora tsy nasaina ny tentsony izy dia nikombona izy hoe tena aloako zay fa tena hiatra manaiko ty aro faty a fa tsy nampaninina azy zany satria fantany fa manantova tsara izy a dia jesosy kristy sy izay rehetrarehetra nomanino azy ary natonga azy ireo avitrika sy hofaly nanana ny fanahymasina izy le défenseur nisy taony jesosy nyteny tampianatra ihany koa hoe rehefa hoatsony ianareo any amin'ny sinedriona hoatsony ianareo any amin'ny tribonaly a ila noho ny fahamarinany dia ozy izy hoe aza manomana kory zay ho teneninareo fa homena anareo amin'ny fotoanany zany ary ny fanahymasina no hiaro sy hitarika anareo zay mahatonga anazy hoe défenseur miaro ny fonao i tsy aloto miaro ny fonao io a mba tsy hitahiry lolopo ny amin'izay ratsy ataon'olona aminao nefa ianao amindeha amin'ny fahamarinana miaro ny fonao io a tsy alona miaro ny fonao io a tsy ho voasara ny ala eo tsy ny vesatra rehetrarehetra miaro ny sainao ary mampianatra anao andeha araka sitrapon'andriamanitra faly izy ozy izy a satria natao miendrika ny filazantsara an'andriamanitra ary nokapohana sy nenjehana noho izany ahoana ny avitanao an'izany raha tsy ny fanahymasina ny ao anatinao paoly asan'ny apôstôly toko fadimy enina ambe folo no samborona ihany koa noho ny tenin'andriamanitra ary nogadraina nidina tao am-ponja fa mamatonalina paoly sy silasy mahavita manao fiderana ao am-ponja halleloia mamatonalina paoly silasy mahavita manao fiderana ao am-ponja ahoana ny avitanan'izany hoe ao anatin'ny ady a ao anatin'ny fanenjehana natao anazy a ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra mianjady aminy fiderana no misandratra ary tsy vitany hoe midera fe midera fa ny fiderana nampisy zavatra nitranga tety ivelany hoe ny orooro ny tany ary nitritra mihitsy a ary nysokatra ho azy ny fonjy noho ilay fiderana ahoana ny avitanany zany noho ny herin'ny fanahymasina atao anaty zany le défenseur le fanahymasina ao anaty a no mameno mamaky anao av eo tenin'andriamanitra amin'ny korintianina voalohany toko faharoa ambin'ny folo na faharoa toko faharoa ambin'ny folo milaza ny zavatra rehetrarehetra nanjohan'ny paoly korintianina faharoa toko voalohany sy ny toko faharoa milaza ny loza nanjoa azy efa sos ozy izy sos save our soul zany hoe tena hoe ho faty zay ho vonjeo zay ho very a tao anatin'ireny tompo namonjy anay
mba hafahanay manana fanantenana ary hafahanay mampionona ny hafa ihany koa, hafahanay a mampirisika ny hafa ihany koa. Ka tadidio zao ny ady mianjady aminao, ny fitsapana, ny fahoriana, ny alahelo, ny vesatra, ny ranomaso ho anafaka anao amin'ireny ny tompo. Na mbola tsy afaka ary fa mbola mandalo amin'izany ianao amin'izao fotoana izao a, ny fanamaso tao anatinao ao ilay mampionona, mame fifaliana, mampiaina anao amin'ny fanantenana. Ary rehefa ho afahan'ny tompo amin'io ianao, ka rehefa misy olona miaina zavatra tojo, zavatra ny ainanao, dia ainao no mampahery azy satria efa ny ainan'ilay izy ianao. Ainao no milaza teny fampaherezana, teny famporisihana, fampiorenana, fananarana satria efa ny ainan'ilay izy ianao. Zay ny miaraka amin'i Jesosy. Ny miaraka amin'i Jesosy tsy mianatra amin'olona tapatra. Ny mianatra amin'i Jesosy tsy teoria fotsiny. Fa ny miaraka amin'i Jesosy midina sur terrain. Ataon'i Jesosy misamboaravoara ny ranomasina eny ambony lakana. Pratique zany, ary afahanao mahita hoe ho lozy tia ho faty zay, ary ahitana hoe hijery akavanana akavia anoloana ao aoriana tsisy famonjena fa mikiky ianao dia Jesosy no tonga. Pratique zany miaraka amin'ny tompo. Ataon'ny tompo eny an-tanety a, tsisy ny sakafo a, mofo dimy sy hazandrano roa sisany eo, fa tonga ny fiasan'ny tompo a dia mahery vaika. Zany hoe olona tena niaina zavatra maro ny miaraka amin'i Jesosy Kristy tompo. Atao anatin'ny Filipianina dia zao mihitsy ny lazain'ny Paoly, toko fahaefatra andininy faharoambe folo. Filipianina toko fahaefatra andininy faharoambe folo. Mahalala hetry aho ary mahalala hitombo na aiza na aiza ary na amin'inona na amin'inona, dia efa ny nampianarina ny ovoky sy onona aho ary anambe sy alahelo. Misy extrême mihitsy zany aho hoe voky ianao faly, nony ianao faly, manambe ianao faly, malahelo ianao faly. Zany hoe andininy fahefatra ambe fo andininy fahatelo ambe folo, mahay ny zavatra rehetra aho a amin'ilay mampahery ahy. Io dia tena antana parantezy kely tiako tenenina hoe ilay mahay zavatra rehetra io a dia mifandray amin'ilay andininy faharoa ambe folo. Fa tsy hoe ianao olona tsy mbola ary tsy fantatro hoe nisy ny teny zay hoe haitsika manamboatra ny tele io e, mahay zavatra rehetra amin'ilay mampahera, ny ravany le ty tele tsy tafaverina tsony rehefa aveo ko tsy olona tsy nianatra nanamboatra tele akory ve ianao mandravarava le tele hoe mahay zavatra rehetra ianao mampahery ianao. Mila manaraka an'le contexte sika rehefa mandray tenin'Andriamanitra. Andininy fahatelo ambin'ny folo no ampifandraisana amin'io hoe misy trangan-javatra seho ny tompo anahy fa le toe-poko a aiko ny miatrika an'iny, aiko ny miaina an'iny a, aiko ny miverina araka ny sitrapon'Andriamanitra hoe ty indray ny ampandalovinao ahy Jesosy, iainako araka ny teninao io. Zao indray ny ampandalovinao ahy, miainako araka ny teninao, satria ao amiko ny fanamasina, ny fanamasina ny mameno anahy ahafahako miaina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia zay ny tena tiako ampaherezana antsika hoe andro sarotra zao, reny verenako tany aloha teo hoe andro mahory zao, efa nataon'ny tompo mihitsy zany a, efa faminaniany zany a, efa zay ny fiainana. Fa ao anatitsika ao zay zanak'Andriamanitra dia manana fampiononana izy, manana ny herin'ny fanahy izy, manana an'ilay défenseur izy a, dia misy fifaliana ao anatiny ao a, misy fitsaharana ao anatiny ao a, misy hery ao anatiny ao, ary mahainy zavatra izy amin'ny lalan'ilay mampahery azy Jesosy Kristy zany. Ka tena mampahery a raha lasaina bavy a, anatin'ny adinao a, ny fitsapana, ny fanenjehana, ny zavatra manahirana rehetrarehetra, Jesosy atao voalohany. Ny fanamasina atao fitena tafatoetra ao anatinao, io disponible foana io, maraina, atoandro, hariva, 24 heures sur 24. Raha izao mety tsy ho disponible 24 heures sur 24, maraina, atoandro, hariva, janvier ka hatramin'ny desambra, latsinainka hatramin'ny talata, ny fotoana rehetrarehetra mety ho disy fanantenana ianao raha izay. Ary zay koa tsy handoroanay olona aminao, fa ny olona dia manana ny fetrany, ny olona mety handisy fanantenana, ny olona mety tsy hoeo foana, ary ny olona miovaova. Fa le tena tsy miova no ambarako aminao, Jesosy Kristy no anarany, omnipotent, omniprésent, omniscient. Zany hoe mahefa ny zavatra rehetrarehetra, manerana ny zavatra rehetrarehetra, malala ny zavatra rehetrarehetra. Ekeo izy, ekeo bebe koa izy ao am-ponao, ekeo bebe koa izy amin'ny tontolom-piainanao, ekeo manontolo izy a amin'ny fiainanao ray manontolo. Fa na inona miatra, na inona mianjady, na ahoana na manahoana, rehefa ao anatinao Jesosy Kristy sy ny fanamasina, vokatry ny fanahy dia fifaliana, vokatry ny fanahy dia fiadanana, vokatry ny fanahy dia fahononam-po, rehefa ao anatitsika tsirairay avy zay. Ary zay no ampitaina amintsika, tsy voavidy mbola mikareny zany, tsy voavidy ny resaka materiel zany, fa mifanetretena angataon'ny fanamasina. Zay mangataka ny mahazo, ary rehefa mangataka isika dia omeny tompo ny fanahiny, ary rehefa nisaratra Jesosy any an-danitra, omeno an'ny olona rehetra zany. Jesosy ilay tena azo antoka, ianao iorina tsara eo aminy a, ary ho feno ny fanahy ianao, ary le défenseur hiasa ampiasa anao
ho voninahitra ao ny fahavelomany arisan'ilay ho ampakary renao a rehefa ho avy jesosy kristy eny amin'ny raha ho lanitra atanteraka ny fihazakazahana hatramin'ny farany ahatra hatramin'ny farany amin'ny anaran'i jesosy kristy tompo. Halleluja, amen.